Tena lasura no nanovana ny etsika fanomboana ny fizarana ny sosialim-bahoaka ho an'ny distrikana Antananarivo avaratrano. Ny filoham-pirenena mivady no tonga ananokatra izany fizarana izany. Nandritra ity fotoana ity dia anitafa tamin'ireo mponina eny an-toerana mbola tsy nahazo izay sosialim-bahoaka izay ny filoham-pirenena mivady. Fanadihadiana vola ravoavy sy tsiry rakotoarso. Marbe ireo mponina tany Alasora sy ny manodidina no nivoaka ary nirotsaka an-dalambena ny eo ny ahiain'izy ireo amin'ny mbola tsy nahazahoana fanohanana avy amin'ny fitondram-panjakana. Ataony ny lanjasora baventy nilaza fanaony izay ary mila fanampiana. Tsy nitaza-potsy ny filoham-pirenena fa nidina ary nitafa mivantana tamin'ireo mponina ny ainy no hetahitan'ireo mponina ny filoham-pirenena. Ny filoham-pirenena dia nanometoky ireo mponina fa ny rehetra dia hisitraka avokoa ny sosialim-bahoaka izay nomariany fa mamaim-poana ny fahazahoana izany ary tsy andefitra ny fitondrana amin'ireo sefokontanina tompony andraikitry fotony maka vola amin'ny mponina na manodikodina ny fanampiana sosialim-bahoaka. Tsy maintsy mahazo daona nareo zao nefa ny zavatra ho atao zay ny teneniko hoe fanokafana amin'ny fomba ofisialy ny zavatra nisy teto androany, zany hoe mandritra ny 5 andro ny fizarana. Nareo rehetrarehetra zany azamena se fokontany ny karnet ray zay. Faharoa, tsy misy olona tokony handoa voly zany vo mahazo tike zay. Fa rehefa manana karnet nareo dia zoanareo ny mahazo any fanomezana omena anareo. Faharoa, mba tsisiny ny zavatra ahodikodiny ny zavatra omena araka ny lazaiko teo dia hoe miatrika isika izao miara-miatrika nyity valanaretina ity. Fantatro ny fahasairana anareo, fantatro fa tena tsisy vola ntsony, tsisy hohanina ntsony, sahirany nareo fantatro rany. Dia zao zay ny natonga ana hoe raha ny fitiavako anareo dia azo ny lazaiko anareo dia zao tsy amina kilao nytikitiako lazaina amin'izany dia tsy vary 5 kilao nomena anareo fa isaky ny tokantrano nareo rehetrarehetra miara-mare fa varyray gony 5 kilao no azo izako ny tokantrano. Mazava amintsika zay a, tsy vary ihany fa misy menaka 1 litatra, misy ronono mandry 1 litatra ihany koa, fa indrindraindrindra misy CVO satria mba hahafahanareo miaro tena. Andefa olona izahay, zany hoe tsy akinitsika intsony amin'ny asefokontany irery zay, fa andefa olona izahay a ao amin'ny gouvernour, ao amin'ny ministera isatsokajiny, ao amin'izay tompona andraikitra ao amin'ny secteur misy anareo a, dia tsika koa mba mifampijery dia mba mitelinareo raha manao fetsifetsy ny hafa hoe ato fianakavianaray nefa izy anakifana nisy maty zany a trano anankiray a dia olona anakefatra izy lay ramose lay madamo lay zanany menina sy fokontany daholo nefa tokony ray isaky ny karnet fokontany ray ihany. Nosoritany governoura ny faritra Analamanga raha somary maka hery fa ny karapokotanjy notakiana amin'ny fahazahoana ny tapakiana afana mahazo ny sosialim-bahoaka. Anareo ty dia misy karazany dia ny fomba anaovantsika azy a efa misy ny soratra anarany nareo dia osy
uzaraitsika isakin sekter. Rasanati kamisul latsmazwa sai fezfezati. Kikara kara narewa te totsika le ulamazwa etom le fun tubuna. Wenas sati misul la tianatem tubuna terufiter le karne etom funet etom tubuati te efikara kara njerona tuma vokati mese le presidente aman le ulan le ulan le tarets sai. Isakin sektor azano zagai isakin sektor isakin sektor. Fandamina na Zânia, azamanat que retaget, fez a consecutor, de cima de cima azul de fand mesa na la segunda rotosa, sei. No canto ano fizeram a nivácia social da Oca o ano nipun no mini distrito na tanda riva varajan. Tenem ni kianza maitsu na la sur no na novana volua ni fizaran ni social mbahoka wana varajan mizai ya tu ni distrikia afa vari raigun si amena karolita char no manj rupuat si avomai na sira mame arsir miampi tambavi CVO no mzarain no suita ni flupirena fa yetana na maivana na nifasa iranan pun na nifaza una vats wan ni isa tukachanu tu izau mieza kam fituna panzakara mieza kam tukuna rektu isa tukum ari eto dia manamafy fa ho atỳ avaradrano dia fanomboana ny eto amin'ity toerana ity fa tsy hoe famaranana akory noho izany dia misy ny alaminasa apetraka eo anivon'ny kommune eny anivon'ny fokontany indrindra moa zany zay sany ny governora miara-miasa amin'ny solombavam-bahoaka amin'ny fitsinjarana aradrarany sy ara-tokony ho izy an'izay Fanny Zanzai. Mazzedini Flupirina Yankun, Nintanan Punna Banara, Kirifi Pitera Pesalaman, Arapiasani CVO, Yeruvatin, Amnivalanaritna, COVID-19.